Atolotra anareo izao tantara mitohy mitondra ny lohateny hoe Tsy nampoizina. Asa soratr'i Alain Godin. Ireo namelona ny tantara. Sarah, Nivo, Victor, Mija ary Rabenavalona. Nanatontosa Fafa. Nao ahy no nandao anao ity Fa noho ilay fianaranao Fandrao elingelina ka zary ampanenina. Tena marary mihitsy zany lohako zany. Fa maninona dada? Humm ohatran'ny marary ny lohako anaka. Fa marary ahoana ny lohan'i dada? Malahelo an'i neny? Ah tsy malahelo an'i neny akory ka. Fa inona foana no mankarary ny lohan'i dada? Humm tsy nahazo kafe angamba izy izany. Ka teneniko bebe te hanao kafe e! Humm lao amin'izao ka. Marary marary amin'ny fahatsiarovana an'i neny dada. Tsisy an'izany ry Vohirina. Mandehana ndry milalao any ka. Mandehana ndry milalao any hoa. Fa maninona indray ianao ato izany no tenenin'ny zafiko hoe marary hono ny lohan'i dada aho? Humm, tsy maninona akory ny lohako ry neny a! Iss, ny loha tsy marary izany raha tsy misy antony tampotampoka ohatran'izao ry Victor a! Voahirina ny ao mivazavaza mihitsy hoe malahelo an'i neny dada, malahelo an'i neny dia marary ny lohan'i dada. Iny koa zaza adala angaha iny zaza iny? Humm, tsy adala izy fa tena marina izany, marina e! Namako ihany ange hono ny vadin'i Sarah ry neny e! Hay! Eh eh, miala katso izany ambodempinako. Miala katso ambodempina ahoana ry neny? Ko niala tamin'ny mpamono azy izy, miditra amin'ny mpamono azy koa, ko namanao ve tsy iray tarigetra aminao ihany? Aiza nisy an'izany ry neny a? Eh eh, nisy namonjy izy izany. Hitanao zay, zay fa mandatsa indray Rabesa. Henony foana na dia miteny moramora ary tsika mianaka. Marina, manongilan-tsofina mihitsy ngamba le Rabezandoza io ao kwa. Izaho raha vao aza ataonao an'izany a! Aza ataonao an'izany aho! Fona re Rabeza! Mba mieritrereta ihany ianao fa zanaka nateraka anie io anilanao io teneninao azy ndozandoza io e! Mba malalà mifanaja! Izay dia efa teniko anao. Mbola tsy nanao tsinontsinona anao aho dia aoka tsika hifanaja. Mahita anah efa tena antitra mihitsy mantsy ianao a! Dia tsy misy dikany aminao tsony aho. Tsy mba misy intsony mihitsy maha raim-pianakaviana ahy. Ok zay Rabeza fa resy aho. Tena marina izany. Isan'andro io anie modiako tsy miteny fa malahelo aho ary soratako ato am-poko daholo izay teninao. Eh! Tsy hoe akory ny fahanginako dia fahareseko, ary tsoriko aminao mazava tsara fa na dia mbola antitra ary aho, mahavita tsara mifanao sella sella aminao. Ndra! Hehe! Ny alika enjehina Rabeza fa ny kisoa lafo vidy a! Tanao izany vavanao. Maninona tokoa neny raha tsy be vava otran'izany? Tena marina izany! Tena marina anie izany! Za ndray no andeha ho tsapatsapanao tsy tapaka hatramin'ny taolanao a! Eh eh, za tsy hiady aminao e! Fa aleo hifanaja fotsiny hoa. Zay fotsiny ny ataonao de milamina io, aleo hifanaja. Humm. Aiza no nolazainao fa ny alika no enjehiko fa ny kisoa lafo vidy? Ka le vavanao mihitsy no tsy zakako ka. Tsy mbola nahita vehivavy ohatranao ty aho. Marina! Ary vola ngita manahoana? Izay indray fa poirinao indray ny efa mandry a! Manahoana vola ngita nga tsy manambava? Nga noheverinao fa tsy tsaroako mihitsy zay sizy nifamaly tam poste iny? A! Tsaroako anie iny e! Ary tsoriko aminao fa tsy maty voalavo an-kibo amin'ireny aho fa malahelo. Tadidiko ny nanampianao azy. E! Izay no miady dia ny tanako mody tazominao hamelezan'ny vola ngita ahy. Izay anie ny hitako nanisy kola an'io masoko io e! Avy aminao. Ohatray! Alahelonao efa firy taona dia izao indray ve vao pirinao? E! E! Voasoratra ao anatin'ny foko tsy maty izany Rabeza. Alaheloko izany ary izay no mahatonga anah manao tsinontsinona anao e! Vadiko ve ianao moa andeha ho ataoko tsinontsinona fa le nataonao mihitsy no tsy zakako. Aiz mbola ngita zao tsy manome fanafody enao manome rano anao sotroinao marary io fa mbola ravokininina de ravokininina ihany ny eto mandreraka zany miresaka aminao e! Lehilahy manao loham-bitro. Ok zay ry neny e, ok zay e. Miankina aminao koa. Enao koa mba malalà enao misaina. Lehilahy otran'zao enao ko hitanondrika am vehivavy tokana. Any am Sarah foana ny atidoha ka rehefa tiana izy naninona ny sarahana? Uss! Zay nge tsy mitaraina amin'iny. Tsy mitaraina fa miferinaina. Mahita anao manirikiry ahy. Ok zay fa sao dia mampiakatra afo ahy eo ka. Marina. Hatramin'izao dia tsy azoko mihitsy ny renseignement tany amin'i Mija. Aleo indray aloha handeha ho any aho sady elaela koa no tsy nahitako an'i Nedala zay. Iza zany? Iza nga no tadiavinao e? Azafady nga tsy Mija tsony mipetraka ato. Efa nifindra trano izy ka efa tsy mipetraka ato tsony. Fa aiza indray izy zao mipetraka? Ery akaikin'ny tranom-pokonolona ery ambony ery. Efa ela ve? Efa 3 andro zay. Hay, misaotra betsaka. Eto izay vao mba milamindamina ny saiko ry Mija. Ianao ange tsy misaina ry Zara e! Fa ahoana? Na dia hiova impolo aza ny trano a! Dia tadidio fa tsy maintsy henon'i Victor an-tsofiny foana hoe vadiko ianao. Tsy karaha heno an-tsofina anie tsy rarahiko fa le hita any aty an-trano mihitsy no mahakamo ahy e! Ka tsy laozan'le namako hanoro an'ity trano ity ka! Nts! Teneninao fotsiny ze namanao entinao mankaty hoe tsy hanorotoro an'ity trano ity. Jereo aloha izany fa misy mandona. Ah! Za ihany ry Sarah! Mihitsy ah! Ary toa tsy hampandrosoiny akory aho. Ahoana? Victor ny eo. Ah! Victor ah! Fa ahoana aty ry Mija? Mandrosoa elah e! Hum! Hay kosa! Manahoana aloha elah ry Victor, arahaba ve lesy tsy vita d'efa ny hay kosa. Salama lesy ary Mija. Zao mitsy zany izy ity? Soa mitsy ahoana ry Victor? Zao vao mazava amiko letsy ry Mitsy. Tsy nampoiziko letsy a! Tsy nampoizin'lah ahoana lesy ry Victor a? Hay zany elah sakaizako ihany no nanodina ny loham-badiko? Tsia ry Victor a! Nanodina ny loham-badinao ahoana izy? Raha mbola teo anilanao aho dia vadinao. Fa izaho ange efa noroasinao e! Ka omenao tsiny ve i Mija raha ohatra ka nampiakatra anao ao anatin'ny tokantranony? Ary tsy renao koa ve ny namanao ihany no naka vady anah toy izay kosa olon-kafa? Marenina ianao Sarah. Tsy azonao ampanginina aho fa aty anatin'ny tokantranoko. Ary inona moa no fanaovana an'lah anah lesy ry Victor? Vandravandra an'lah letsy ry Mija. Fa ahoana leity e? Ahoana ny amin'ny ahoanako? Zao efa hitan'lah zao izy e! Hay izany ny tsy nanajan'i Sarah anah hatramin'izay letsy ry Mija dia ahodikodin'lah ny sainy ary miaraka nareo! Nentiko namana toy ny mpirahalahy elah letsy ry Mija ary nentiko ninona manta sy ny masaka anah tany an-trano zah koa taty an-tranon'lah. Tsy nampoiziko elah ny manodina ny loham-badiko. Tsia letsy ry Victor, hisy hevitra elah ary hadalana nen'lah. Tsy ny nanodina ny loham-badin'lah velively mihitsy Ramija, fa kosa ny fahalelovako azy ny famonoana izay anaovan'lah azy, ny fandroan'lah azy tsy misy vola hody any an-tanindrazany lavitra dia lavitra, na voatery ahy tsy maintsy naka azy. Ka naninona raha olon-kafa no ni-sauver-n'lah sy nalain'lah fa tsy ny vadiko? Izaho ange tsy naka ny vadin'lah tany an-tranon'lah ra Victor e! Fa izy no tonga taty amiko nitalao tamiko. Nitalao tamin'lah izy dia nomen'lah fitiavana! Sady zao lesy n'izy ra Victor a! Aza asian'lah sira ny miankina aminazy ity fa la mori. Zay mihitsy no tena marina ry Mija! Aza asiana sira fa la mori! Efa be sira! Mandehana fotsiny ianao mandeha! Efa tsy vadinao intsony aho dia izay! Mija zao no miaraka amiko! Tsy nampoiziko letsy ry Mija! Sur e! Tsara tso-drano elah! Ary manomboka izao letsy ry Mija dia fahavaloko elah! Tsy rarahiko letsy zany ra Victor oa! Alao ho tsiniko e! Fa maninona ianao mandefa eritreritra eo ambony seza eo ry Mija? Aza mandefa eritreritra eo izany ianao. Za ihany no lohan'io ry Mija. Azonao? Za ihany no tompon'ny teny farany. Hitanao tsara ny famaliako azy teo. Tsy mila azy intsony aho. Ianao no vadiko mandrakizay. Hadalana ny azy. Nisoa-bady tanora ka nalain'olona. Ee mizara zara ho an'ny sasany. Marina mihitsy izany ry Sarah ah! Ndray fa maninona ianao e? Ah! Ndray. Fa maninona io zaza io Ravao a? Anontanio izy io. Tsy haiko fa tsy haiko ze mahakofokofoka anazy eo. Fa maninona Dada? Maninona ianao fa jereo anie ny zanakao e! Neny a! Namako ihany nivadika tamiko. Nivadika naninona ny namanao e? Lasa nimidy Sarah. Oui! Nisoa-bady tanora ianao ka nizarazara ho an'ny sasany. Marina! Lasa nimidy! Maninona tsara hoe Ravao? Lasa nimidy anie hono Sarah e! Eh! Miala aty ny voay misosika ny mamba! Vehivavy tanora kely ohatran'iny moko sady jereny hatsarany. Ialahy no adala! Eh! Zao lah vao tsakotsakoany ratsy nataon'lah tsara mihitsy! Asio Rabeza. Marina! Elah ny tsy misaina! Aiza elah ny hahita vehivavy malemy fanahy, tsara saina, tsara fanahy, tsara toetra, mendrika toa an'i Sarah? Ah! Aiza elah ny hahita an'izany? Zao satrin'olona ange hiala eo am-pelatanan'lah Sarah mba hosamborina! Zao elah mandraingiraingy marary! Eh! Izy kosa.